Fandaharana anao teo indray no mitsidika ny tokantranao amin'izao alina izao, manolotra ny arahaba tompoko. Ary izay no handrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay dia hahazorana ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Ny oram-baratra kosa dia hikisaka tsikelikely ary hahazo ny ilany andrefan'ny nosintsika. Fa raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa hanao endrika tandrifin-drahona izany any aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany, Melaky sy Menabe iny. Holalovan-drahona ny eto Analamanga, Itasy ary ny any Vakinankaratra fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny faritr'i Diana, ny atitan'ny Sofia, torak'izany ihany koa ny any Betsiboka, ny any Alaotra Mangoro ary ny faritanin'i Antananarivo iray manontolo iny, fa mety ho arahin-kotroka izany ny any Anosibe Sambirano, Boeny, Melaky ary Menabe. Ho avy kosa ny orana any aty Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany fa hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombatombanana ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia 15 degré celsius hitantsika eto amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Toliara any, 35 degré celsius. Somary nahitana fidinany kely ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany atsinanana, eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius eo eo, ary ny faritry ny afovoantany kosa dia eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Handrahona ny andro any Paris sy Milan, fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Dia ho avy ny orana ny any La Réunion, fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny any Maurice. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any Comores, fa hibaliaka be ny masoandro any Seychelles. Dia toy izay sy toy izay indray ary no mety ho antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Mirary alina mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.